anatinareo ny teniko. Amen. Ampandrosoana ny mpanompon'Andriamanitra hamaky ny vakiteny manaraka. Teny araka izay voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Lioka. Lioka toko faha 16 dia raisiko amin'ny andininy faha 19 ka hatramin'ny faha 31. Lioka toko faha 16 dia raisintsika amin'ny andininy faha 19 ka hatramin'ny faha 31. Rehefa rehefa hita ny teny dia vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Nisy lehilahy manankarena anankiray niakanjo volomparasy sy rongony fotsy madinika sady nara-po fatratra isan'andro tamin'ny fahafinaretana. Ary nisy olona malahelo ferena anankiray atao hoe Lazarosy nipetraka teo anilan'ny vavahadiny. Ary naniry mba hihinana izay latsaka avy tamin'ny latabatr'ilay manankarena izy, fa ny alika kosa no avy ka nilelaka ny feriny. Ary maty ilay malahelo, dia nentin'ny anjely ho any an-tratran'i Abrahama. Ary maty koa ilay manankarena, dia nalevina. Ary raha nijaly tao amin'ny fiainan-tsy hita izy ka niandrandra, dia nahita an'i Abrahama teny lavitra eny sy Lazarosy teo an. Ka iraho Lazarosy mba hanomboka ny tendron'ny rantsan-tanany amin'ny rano mba hampangatsiaka ny lelako, fa fadiranovana loatra aho eto amin'ny lelafo. Fa hoy Abrahama, Anaka, tsarovy fa ianao efa nahazo ny zava-tsoa tamin'ny andro niainanao ary Lazarosy kosa ny zava-dratsy. Fa ankehitriny izy no ampifalianay, ary ianao kosa no fadiranovana. Ary mihoatra noho izany rehetra izany, misy tevana mankadiry jadona eo anelanelantsika mba tsy ho hankany amin'ny tranon'ny raiko. Fa manana rahalahy dimy aho, mba hilaza tsara aminy fa raha tsy mihaino an'i Mosesy sy ny mpaminany izy, dia tsy hety hino izy na dia misy mitsangana misy mitsangana ao anatin'izay. Hofaranantsika ny vakiteny ao amin'ny vakiteny ao amin'ny epistily polo ka mifarana eo amin'ny andininy faha-27. Izao no hivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Jakoba toko voalohany dia ny andininy 22 dia hofaranantsika eo amin'ny andininy faha ny teny, fa aoka ho mpankatò ny teny, fa raha misy mpihaino ny teny, nefa ny tsy mpankatò, dia toy ny olona mizaha ny tarehiny eo amin'ny fitaratra izy. Fa mijery ny tenany izy, dia lasa. Ary miaraka amin'izay dia adinony ny tarehiny. Fa izay mandinika ny lalàna tanteraka dia ny lalàn'ny fahafahana. Raha tsy mpihaino manadino fa mpanao ny asa dia ho sambatra ny amin'ny asany izany olona izany. Raha misy manao azy ho mpivavaka nefa ny tsy mameno vavany fa mamitaka ny fony dia zava-poana sady tsy misy loto eo anatrehan'Andriamanitra Ray dia ny mamangy ny kamboty sy ny mpitondra tena amin'ny fahoriany. Izay ho ataon'Andriamanitra fitaovana indray ny amin'ity Sabata ity. Mandroso anao ray aman-dreny. Jehovah Andriamanitra Ray o, misaotra Anao izay amin'ny alalan'i Jesosy Zanakao Lahitokana, fa nitahianao Ray, ka afaka mitondra fanatitra eto anatrehanao, indro asandratra anatrehanao izany Jehovah Ray ka dia raiso, Jehovah Andriamanitra Ray ô, aoka koa Andriamanitra ô, asianao teny mafy ny valala. Aoka Ianao Jehovah no hiteny fa ny teniko anie fitaovana fotsiny ihany. Sokafy ihany koa ny fon'ny mpanomponao raha itony tany lonaka ka raha afafy ny fotsiny ihany. Sokafy ihany koa ny fon'ny mpanomponao raha itony tany lonaka ka raha afafy ny vonany indrindra Ray ô, Anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Haleloia. Amen. Lasantsika Lasantsika ary hahazo toerana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Voalohan-teny dia faly an'ity andro anio ity, Sabata fahadimy volana Avril 2025, fanokafana ny fankalazana faha-25 taonan'ny fam na Fiangonana Apokalypsy Ambohimalaza. Miarahaba antsika Fiangonana Ambohimalaza manontolo tratra an'izao fanokafana faha-25 taona izao. Te izay dia mbola tehaka mafy tsika ho an'ny Tompo. Haleloia! Arahabaina manokana koa ireto ray aman-dreny avy ao amin'ny foibe nasionaly. Ao ny ray aman-dreny Loholona Jean Marie sy ny vadiny aloha mba mitsangàna kely ray aman-dreny aloha ho arahabain'ny fiangonana zareo solontenan'ny national aiza i madama tazako ao afarafara ao aho miarahaba anareo mivady mahazo toerana amin'ny anaran'ny Tompo ao ihany koa ny solontena avy ao am-piangonana amin'izao andro lehibe dia eo ihany koa moa ny Tompo baina manokana aloha tsangàna kely aloha président fa tsy fantatry ny vahiny ianao miarahaba ny président aiza ny madama Ah mitsangana paroasy mivady ah tompony.